Salama daholo indray nareo e, tonga soa ato anatin'ity vlog vaovao ity a, dia tratry ny taona daholo an, satria izay vao misy vidéo 2018 a, dia mba hitondra soa sy fahasalamana sy bla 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 ho anareo a, ny 2018, dia somary handehandeha kely aho dia hozy aho hoe maninona raha alaina miaraka amin'ny vidéo miaraka aminareo sy ohatran'izany, dia izay, ndao ary hanaraka anah. Izao zany ny akanjo anaovako handeha hivoaka, tsisy ininona fa mba kiraro ohatran'ity aho dia manao blouson an. Efa tara io an, mbola lozako manao vidéo ihany. Ndao handeha amin'izay, ndao. Efa miandry bus aho zany fa milaza fa afaka folo minitra ny bus dia tonga. Fa miandry eto ihany hoe ahoana. Asa hoe manao ahoana izany ny sarin'ity fakantsary vaovao ity hoe mety sa tsy mety fa za mbola tsy mahay mampiasa anazy tsara dia miaraka mianatra an'ilay izy eo izany hoe ahoana ny fanaovana anazy sa ahoana satria za tsy mahay na ny feony hoe tsy haiko hoe mazava tsara ve ny feony, ny sary ahoana tsy fantatro. Fa mety miandalana eny aho dia mety ho haiko ihany. Tonga aty Koloseo za ry havana malala ao amin'ny Tompo sy ny izay tsy ao amin'ny Tompo koa fa tsy maninona fa ao amin'ny Tompo daholo. Sa zay. O tsy haiko raha hitanareo fa io aorianako io a ny Koloseo. Andeha aza aza rarahina ny voloko kelangita moa kony. Andeha hijery ankizy a kony fa satria fanao fotoana amin'ny ankizy a. Dia apotrako kely aza hoe flou ve rehefa mihetsika sa tsy flou? Apotrako kely anareo hoe ohatry ny ahoana ny Colosseo. Toy izao sy toy izao izao ny Eva Malala ny Colosseo fa tsy haiko raha maninona ity izy ity. Raha mihetsika dia flou ilay appareil, tsy fantatro. Ohatran'ny misy arc de triomphe koa ito aorianako ito e! Ohatry ny any Paris. Lasa apotrako ny. Saika nitovitovy tamin'ny Arc de Triomphe tany Paris fa somary kelikely fotsiny. Aty Fontana di Trevi indray izany izay izao aty Fontana di Trevi a, be olona be mihitsy ny aty. Tsy haiko raha ianareo raha tsy heno fa mitady mitabataba be. Ohatran'izao ny olona aty Fontana di Trevi, ity Fontana di Trevi tsara tarehy mahafinaritra fa be olona be toy izao. Betsaka vola nareo manao vœux a, dia tanteraka angambany, tsy fantatro raha tanteraka raha tsia. Fa zay, za efa nanandrana aloha fa dia tena nangataka koa za. Aty Panthéon indray izany izay izao an. Izany hoe mijerijery ny tanàna izay azo touristique eto Roma. Dia toy izao ahoana mitazona an'ity raharaha ity. Toy izao izany ny any aoriana koa any Panthéon, be olona be koa eto Panthéon. Panthéon. Be olona be ihany koa ny aty. Aty Castel Sant'Angelo indray izany za izao, io aoriana io Castel Sant'Angelo. Aoriana eto misy patinage, misy fanaovana patinage. Tonga aty Vatican amin'izay izahay. Io io Vatican io aorianako io e. Satria rehefa efa maizina izao amin'ny dimy sasany izao fa efa maizimaizina. Fa mahafinaritra ihany e, mahafinaritra foana aty moa izany ny tena marina. Tonga aty an-trano ihany ahako moa izany aho noho ny ela ny ela, vizaka be nandehandeha be dia be mihitsy zavatra naleha fa mino aho angamba fa mety hoe tianareo ilay vidéo kely ohatrohatran'ireny manoronoro an'i Roma sy zavatra. zao ihany koa, miala tsiny be dia be fa be dia be mihitsy ny ahy no nikitika volo, nikitika volo maro be be dia be mihitsy aho tamin'ilay vidéo satria mandrivotra sady mandrivotra ny andro fa tsy tsapako ilay izy hoe mikitika foana, mikitika foana, mikitika volo foana, mikitika volo foana isaky ny maka sary. Dia haka vidéo ohatran'ireny foana amin'izay aho izany manomboka izao dia manantena anareo hijery sy hanaraka ny fandaharana. Dia izay, mirary soa be dia be ho anareo sy amin'izay rehetra atao amin'ity taona vaovao ity moa izany. Dia mandra-pihaona indray amin'ny manaraka indray. Bye bye.